Miarahaba ny rehetra, androany izany dia maquillage fitondra soirée no atolotro anareo. Ndao avy hatrany ary. Dia ilaina izany ny fanasorana ny bongo-maso raha ohatra ka tsy manana an'ity problème ity ianao dia tsy voatery manao izany fa ny anahy izany asoriko amin'ity anti-puffer ity. Afaka asorina amin'ny sotrokely atao anaty frigidaire ihany koa izy io. Dia borosy somary boribory loatra izao izany no ampiasaiko hanasiana ny fond de teint. Dia fond de teint avy amin'ny L'Oréal no ampiasaiko Infallible, ny numéro 208 sun beige. Dia ataoko amin'ny tarehy iray manontolo izany ilay izy mazava ho azy. Dia tsy adino ihany koa ny tenda. Dia tsy asiana ny eo ambany maso araka ny efa mahazatra satria asiana an'ito anti-cerne ito ilay izy na concealer izany. Dia ny ampiasaiko indray eto dia avy any amin'ny Maybelline, référence 22, beige rose. Dia rehefa vita izay dia afangaroko amin'ny éponge mando ilay izy sahala amin'izao. Éponge spéciale ho an'ny maquillage mazava ho azy. Dia ny bronzer ampiasan'ity avy amin'ny Maybelline ity ahako Master Contour dia 15 medium ny référence. Ilay crème izany no tena tiako ampiasaina eto, izay no ampiasaiko anazy eto. Atao base-n'ilay poudre izay ho atao eo rehefa avy eo. Dia afangaroko amin'ilay éponge mando izay efa nampiasaina teo aloha ihany. Dia ity bronzer avy amin'ny ELF ity izany no ampiasaiko atao eo ambonin'ilay crème teo, crème bronzer. Dia ity borosy izay nampiasaina nanasorana an'ilay fond de teint teo izany, iny ihany no ampiasaiko hanosorana an'ilay bronzer poudre. Dia ity borosy matsokotsoko loatra ity izany no ampiasaiko hanosorako an'ity poudre izay mavomavo avy amin'ity Morphe palette ity, 9C, dia ataoko ambany masoko izany iny. Dia tsy adino ihany koa ny handrina sy ny orona mazava ho azy sy ny vava sy ny saoka. Dia ity poudre somary fotsifotsy ity no ampiasaiko hanadiovana ny ambanin'ilay bronzer teo. Dia efa avy eo fafako amin'ity borosy fanaovana poudre ity. Dia ity borosy somary fisa-doha ity no ampiasaiko hangalako an'ilay bronzer teo dia hanaovako contouring ny oroko izany sahala amin'izao. Borosy somary misorirana sahala amin'izao indray no ampiasaina hanaovana ny pomety. Dia pomety avy amin'ny Jordana no ampiasaiko, sandalwood. Dia apetrako amin'ny tarehy izay fasiana pomety. Dia ity borosy somary mampiomehy kely ity indray no ampiasaiko hanaovako ny highlighting izany dia ity loko ity no ampiasaiko amin'izany. Dia raha tia highlighting be ohatranà ankoatr'izao koa nareo an, dia tsy maninona fa afaka fafana borosy hafa ilay izy an, mba tsy dia mandaitra be loatra. Dia ny primer dia ny avy amin'ny Urban Decay Eye Primer Potion no ampiasaiko a, atao amin'ny hodi-maso iray manontolo. Dia maka scotch aho eto a, dia ataoko amin'ny tanana aloha ilay izy a, mba tsy dia tena hoe mafy be loatra ilay miraikitra rehefa araikitra amin'ny tarehy. Dia ito loko ito no ampiasaiko, izay loko anananao mitovitovy amin'ity mety daholo. Dia borosy somary fisapisaka ohatr'izao izany an no andraisako anazy. Dia ataoko ambany volomaso iny loko iny, sahala amin'izao. Dia ity loko ity indray no ampiasaiko an. Dia ity borosy somary matsokotsoko loha sy malefadefaka atao couleur de transition izany iny. Dia tsy eo amin'ny creux izany no ampiasaina fa eo ambonin'ny creux. Dia ity loko gris matroka be eto amin'ny ankavia ito izany an no ampiasaintsika. Dia avy eo an mandray an'ity loko maintimainty ity an atao eo amboniny. Dia ilay gris aloha izany no ampiasaina voalohany an, dia eo amin'ny creux izany no asiana anazy. Dia ohatran'ny manao V manaraka an'ilay scotch izany sahala amin'izao. Dia ampitomboina tsikelikely ilay loko mazava ho azy. Dia raha ohatra ka mihoatra kely ilay loko mankany amin'ilay couleur de transition dia mila fafana amin'ilay borosy izay nampiasaintsika teo ihany izany an, nampiasaina an'ilay couleur de transition. Dia eto aho izao an manisy an'ilay maintimainty amin'izay. Dia ohatran'ilay teo ihany nanaovako anazy an, atao tsikelikely eo amin'ny sisiny aloha dia izay vao sintomina mankeny ampovoany, sahala amin'izao. Dia izao an, borosy somary mafimafy sy afaka mandray loko tsara no ampiasaina hanasiana anazy. Dia ity loko fotsifotsy ity indray an no alaina dia atao eo amin'ilay hodi-maso izay mbola tsisy loko izany, mbola tsisy manja-maso. Dia atositosika ilay izy fa somary tsy dia tena hita tsara mihitsy ilay fotsifotsy fa ampiana tsikelikely izany. Dia ezaho aho eo amin'ny hodi-maso ihany ny asiana anazy fa tsy mihoatra mankany amin'ny creux. Dia lemo kely ilay borosy rehefa avy asiana produit dia avereno atositosika indray ilay loko sahala amin'izao. Dia maka borosy somary malefadefaka koa, mety daholo izay borosy ampiasainao fa afangarontsika ilay fotsifotsy sy smoky izany. Dia avy eo haka an'ity palette ity avy amin'ny Sephora, dia ito loko ito no alaiko voalohany an, maka borosy fisaka dia apetrako eo amin'ilay fihaonan'ilay loko teo izany. Dia afangaro aho, indrindra indrindra ilay eo amin'ny creux mba tsy hasiaka be izany an ilay smoky. Dia alaiko indray ireto loko anankiroa ireto afangaroko dia apetrako eo ambonin'ilay loko izay natao teo. Mba hampahiratra kely an'ilay loko izany fa tsy dia tena hoe matroka be loatra. Dia averina ampiana izay loko mila ampiana raha ilaina. Dia rehefa avy eo alaina ilay loko highlighter natao tamin'ny tarehy iray manontolo teo atao eo amin'ity côté misy ny tahimaso ity izany. Dia ity ny eyeliner izay ho ampiasaiko, liquid eyeliner avy amin'ny Milani izy ity. Dia manao cat eye aho izany eto, ohatra hoe mason-tsaka izany ny fiantsoana anazy ve? Dia rehefa voaala ilay scotch dia miverina amin'ilay borosy teo fotsiny aho dia somary fafafafako ny ambany maso raha ohatra ka nisy produit latsaka. Dia ity borosy somary fisa-doha ity izany no ampiasaiko miaraka amin'ity loko ity indray. Dia ataoko ambany masoko manaraka ny volomasoko iray manontolo izany sahala amin'izao. Dia avy eo alaiko ilay loko maintimainty izay napetraka tetsy ambony, tetsy amin'ny maso tetsy, ataoko eto ambany eto, ataoko mifandray izany ilay loko ambany maso sy ambony maso sahala amin'izao. Dia antsasan'ny ambany maso ihany no asiana anazy. Dia maka an'ity borosy somary misopirana ity aho dia alaiko indray ihany koa izay ilay manja maso maintimainty teo dia ataoko amin'ny masoko rehetra sahala amin'izao. Dia mascara ampiasaiko dia avy amin'ny Sephora, Full Action no anarany. Dia izay lokomena anananareo marron marron mety daholo a, fa ity anahako ity izany avy amin'ny Wet n Wild, Mochalicious ny anarany. Dia ataoko eo amboniny ity NYX Matte Lip Cream ity, Abu Dhabi ny anarany a, mba tsy dia tena hoe matroka be loatra izany ilay molotra. Dia misaotra betsaka anareo rehetra nijery a, dia manaraka indray, veloma daholo ô! Dia misaotra betsaka anareo nijery an'izay vidéo izay. Raha ohatra ka nahafinaritra anareo ilay vidéo dia aza adino ny mizara anazy amin'ny namana sy tapaka rehetra rehetra any, dia amin'izay koa zareo afaka mahita an'ilay vidéo. Dia aza adino ny mi-s'abonner, maimaimpoana ilay izy dia amin'izay koa manampy anah koa nareo amin'izay. Dia mi-cliquer ohatra manaraka amin'ny vidéo manaraka e! Manaraka! Manaraka!